Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 27 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 28 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny alin-drano, na izany aza dia tany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray, hahavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona vitsy, ho avy atsinanana, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny any atsimon'ny Faravangana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'ny Vangaindrano. Anonjabe nahery ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro, hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe nahery ny ranomasina, avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina adiny mpanonja ranomasina, avo ny onja andinina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifin-drahona ny alina ny manodidina an'i Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Nosy Be. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ny any atsimon'i Nosy Be ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja hanodidina ny 4,5 metatra.